Satarandrena soa no miaraka amintsika amin'ity tapan'ny faharoa ny fandarana ity resaka momban'ny kartine isika izay andian'ny faharoa anatin'ny fiadina tompon-daka Madagasikara raha tafaresaka tamin'ny tany amin'ny vitany navitanany andian'ny voalohany dia voalaza fa amin'ny fafito ambin'ny folo ny volana jona no atao ny tapan'ny faharoa nefa totra lasa amin'ny ravakapitso marina zany fa noho ny antony fanadinana ho an'ireo pilote kely mandeha ny brevet ho an'ny sekoly vazaha zao zay ny fahavaloambin'ny volana jona izy manomboka dia noho ny fampiresaka tamin'ny ray aman-dreny sy ny club organisateur ary ny commission kartine dia napandrosoana tsy afaka nahemotra satria amin'ny 23, 24, 25 misy ny rallye asakma dia ny ireo officiel ny fédération lasa any amin'ny rallye daholo dia lasa tsy manana izahay eo amin'ny kartine dia napandrosoana ny daty nanaovana ny fifaninanana andian'ny faharoa io deuxième manche hoy ny fiteninareo mpikarte azy miova ve ny alavirandalana miova ve ny circuit ny orientation ny alavirandalana techniquement manahoana zany ny andian'ny faharoa mihoatra an'le andian'ny voalohany ay ny andian'ny faharoa dia ny tracé-ny lalana zany a mitovy andry fa saingy mihodina sens inverse ny course amity tsy tadidiko fa 990 mètres angamba izy raha tsy diso no alavirandalana dia ny nanisan'ny toroara tsy miova fa izy sens inverse fotsiny no ilalaovana azy zany hoe tamin'ny voalohany be fidinana dia zao lasa be fekarana lasa misy miakatra izy amity tamin'ny première manche izy betsaka kokoa ny virage à droite dia amity izy lasa à gauche daholo indray zay le izy fa sao de very finaingo hoe sans mandeha mandroso izy amin'ny tamin'ny manche voalohany dia lasa marche arrière izy fireo ny mpandray anjara ny lasana zany ny mpandray anjara tsy miova nisany anaky firy moa zany mbola eo amin'ny raiky amby roapolo eo ny totalin'ny mpandray anjara rehetrarehetra totalin'ny mpandray anjara rehetrarehetra catégorie rehetrarehetra io zany fa ny izy io moa zany misy coefficient sa mitovy ihany ny totalin'ny isa azo amin'ny manche voalohany dia manche faharoa ny kartine tsisy coefficient ohatran'ny rallye fa ny attribution de points amin'ny ordre d'arrivée no misy ny anay zany hoe ny premier zany zao a ato vetivety kely aloha ny attribution des points ny 100 points au premier zato ny point omenany voalohany dia 20 ny faharoa dia 80 ny fahatelo dia ordre décroissant ohatr'izay dia io za avy eo ny cumule zany zao avy eo dia cumule io ao anatin'ny championnat dia iny ny cotinina ahitana hoe izy en champion firy ny isan'ny manche manapa-tonga ny 4 manche ny championnat 4 manche en championnat dia ty zao tsika volana juin deuxième manche dia ny troisième manche 16 septembre dia ny quatrième manche finale en championnat 14 octobre dia avy eo tsika manao ny trophée international de Madagascar ny 25 novembre izay andraisana ny pilote invité vahiny izay sarotra mandainga aloha fa olona manao ny championnat any amin'ny taniny ary misy manao championnat du monde anisan'izany tsongaiko manokana fa izy efa teto Madagasikara foana hatramin'ny 2001 sokafan'ny circuit mandrakity 2018 izy mbola ho avy Yannick Girardet circuit de l'enclos zany tsy mbola tarasy trophée indray mandeha zany fa tonga foana taloha izy pilote 10 enina ndray tonga fa efa melehibe efa manambady sy maromaro ny antony dia Yannick Girardet rery ny tonga miaraka amin'ny mécanicien sy ny accompagnateur délégation na 10 personnes eo izy ny tonga matetika rehefa ohatran'izao moa zany ny zay te handray anjara rehefa le amin'le trophée international zay te handray anjara dia afaka misoratra anarana sa lay championnat de Madagascar no championnat de qualif
ny trophée efa hors championnat de ny trophée tena événement sportif international de tsy ao anaty championnat zay te handray anjara afaka mandray anjara na licencié any andafy ary izy any amin'ny tany aviny na national mety afaka mialatsiny misy règlement tsy haiko ihany ndraindray fa afaka manao open ny trophée raha tsy diso tsy licencié ay ndreo mba anao mila mikotrana be fa zao hitanao ny problème zany reo le vahiny reo zany efa hoe misy mele be de sarotra be le forotra miditra ao anatin'le aniny satria iva kely mantsy izy iny ka ianao raha ohatra ka azao efa ianao koa mantsy efa mele be de le ivoaka avy eo anao sahirana mety manara amina catégorie mety amby raha ataonareo hoe biky finaingo izy ka alefatsika any amin'ny élite izy any amin'ny lehibe any amin'ny senior ianao zany finaingo andray poano mitondra azy 173 kilo minimum la arrivé au pesé à la pesé mety zany de raha tsy ampy de lesiteny ranga ho tonga am'izay zay le hoe ampina charge zany amin'ny PMI Madagascar misy hoe vesarana charge pénalisé 8 kilo fa raha ianao mety pénalisé eo amin'ny 35 kilo eo sanon'zay fa ono sat rehefa tahaka an'izao ve tsy maintsy mandray anjara am'le manche anankefatra ny mpandray anjara sa ve hoe zay katsikatso tsy voatery satria samy manana ny fitadiavany antonasany sy ny rehetrarehetra moko araky le tenany teo misy antony fa ny championnat dia mandray ny isa amy 75% en course raha sur 4 course zany de ny 3 meilleurs résultats ny raisina ida anaovana ny décompte de points amy championnat raha ohatra zany anao manao 3 courses sur 4 de mbola ao anaty championnat fa raha 2 sur 4 anao tsy classé etsony fa misy mantson'olo mety efa manao kady izy hoe tsy very vola fotsiny ako zara tena 20 points nakory ny azoko tsy afaka mihitsy tena manao ihany na izany na tsy zany satria ny io ange sport mécanique misy afaka mety hitrangy zany hoe misy abandon mbanina tamiko ohatra le voalohany afaka tamiko mécanique io nataon'olombelona io fa vatan'olombelona nataon'andriamanitra ary ange misy farariny ka mécanique anamboarin'olombelona ve c'est pas une machine parfaite ah bon je savais pas io na le misaotra anao inona sy antenaina fa rehefa mivoaka ny valiny kartine amin'ny lahady de mety mba mahazo vokatra izy itao midi magnifique tsy adino mihitsy midi magnifique satria izy ara mampiatrano matetika de isaorana azy ny fahatsiarovana ny kartine ary misaotra ny fiara-miasa